Dia ahoana izao raha mipetraka eo io? Shh! Nenao koa izany foana. Tsy efa fantatrao ve ny hevitro momba an'izany e? Dia hitaitaina ohatr'izao foana ve izany ny fiainako ry Fetra isam-bolana? Ka elah anie sady mafy loha no be ahiahy loatra e! Tapaho an'ny hevitra. Nenay zao izay mivady mihitsy miara-milamin-tsaina. Tsara mihitsy ny fanapahan-kevitrao nisafidy anao ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviana. Mety hararen-doha kely an, salebolebo an, fa mandalo ihany izany. Tsapako mihitsy ny fiovan'ny fiainako ankehitriny. Milamina ny saiko, salama ny ankohonako. Safidiko io, fiainana milamina.